Efa simba tanteraka ny antsasa-manila ny lalam-pirenena fahenina araka ny fanazavana ireo mpamily izay miasa amin'ny toerana iny. Noho io fa ratsy an-dalana io dia miemotra tanteraka ny ora fahatongavan'ny fiara eo anivon'ny taxi Bruce izay manao ny zotra nasionaly mampitohy ny lalam-pirenena fahenina. Misy ny fanazavana hoentin'ireo mpitatitra miasa ao anatin'izany. Ratsy be misy manomboka eto amin'ny manerinerina jusque mandra-pahaviana any dia tsisy lalana tsara tsony rasen'le iny ranobe safidranobe teo iny dia potika daholo ny any amin'ny aiza moa zany tsara asina ireny potika manerinerina potika mampikony potika taloha zay nanao miala amin'ny efatra riva eto na amin'ny efatra sasany dia miditra amin'ny dimy maraina na amin'ny efatra sasany maraina any ambanja nefa misy lalana ratsy tamin'izay fa antiran'ny anina foana ny tena misy lalana ratsy tamin'izay antiran'ny karany be sy be fotaka fa amin'izao zany izy rehetrarehetra ny ratsy e dia any amin'ny roa folo atoandro any misy amin'ny raika amin'ny folo farany famalakiny tonga any miala eto amin'ny efatra sasany ariva ohatra zao tsisy lamina tony fa defa zeny fotoana ahafahan'ny passager mandeha dia zay mandeha zay fa isaka ny ariva atoandro zao zay miala any amin'ny ray amin'ny roa farafahatarany dia midika ty amin'ny enina maraina amin'ny valo maraina. Ny faratsian'ilay lalana aloha dia lasa ohatra ny fois deux tamin'ny 2017 ny fotoana lany amin'la fandehanana dia lay lalana lasa misy rano tsy maintsy mijoboka anatin'la rano zany ao satria lay lavaka be tamin'ny maintany ireny lasa iondronany rano dia manimba an'la tômôbila ny anay zao calculateur efa maty mihitsy azon'la rano noho ilay faratsian'ny lalana dia miala ohatra zao amin'izao fotoana iarahantsika zao ohatra hoe 5 heures eto 5 heures hariva koa anao tonga any ambiny be nefa zay taloha miala 4 heures hariva any ambiny be tonga 4 heures du matin te mazonga tsisy mihitsy aloha hatramin'izao e efa samy manao izay atongavany sy azy metin'ny tômôbila foana. Efa ela no tsy nahitana fanamboarana sy fanavoazana iny lalam-pirenena fahenina iny ho iatrany ny fanazavana voaray ka izay no antony mahatonga izao fampitena izao hoy ireto mpamily.